Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Ony Mihaja Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Miaraka amin'i Ariliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro voalohany. Efa mba miomana ve izao najoro ato izao e? Ndry! Ary toa tsy miraika akory izato izy fa ahoana? Ohatran'ny malaina be izany ary neniko a! Fa inona ity lazainao? Sa mitady loza fa mbola tsy hita ilay izy? Fa tsy azo tapahana mihitsy anefa ve izany e? Efa telo ange izay no vita e! Inona no tapahana ry Najoro a? Izany ozona ozona izany fa inona indray? Hafatra ilay izy fa tsy ozona. Hafatr'i dadabe anao. Ary efatra ny sorona nolazainy fa tsy maintsy atao. Tovovavy efatra fa tsy telo. Ka dadabe kosa ve no nanao ny nataony nanoponopy zavatra tany dia ny taranaka no mizaka an'izany e! Izany no izy raha te hanavotra ny ainao sy ny fanananao ianao e! Tsy azoazo foana ange izao harena ilomanosanao izao e! Na ity tanànan'Analarovo ity, na ireo tany be midadasika ireo, lova avy amin'i dadabe Ratsoarana daholo ireo. Nahantra velona efa kely sisa tsy nitafy gony ny fianakaviana taloha. Lazaiko anao izany, fa dadabe no nanavotra. Na izany aza ve dia voatery hanao fanekena amin'ny zavatra ratsy ohatran'izany azahoana harena e! Le vavanao aloha amboamboary a! Raha tsy zanako lahy tokana ianao a, efa tena nifaiziko. Ianao tokoa moa izany no tena Ralisimanitra mpanjaka be mandidy eto Analarova a! Rasoherina faharoa! Izay filazanao azy e! Tsory fotsiny na handeha ianao na tsy handeha. Miandry aho. Nanonofy an'i Dada aho alina. Hafahafa izay fisehony tamiko izay a! Dada? Ravelojaona ve? Le mpanohatra ny Ratsioharana? Izany ny antony nahafaty azy raha tsy fantatrao. Raiko anie iny ary vadinao e! Sao dia adinonao ary izany? Tsy mandà an'izany aho e! Fa niezaka nandresy lahatra azy aho hanaiky an'i Dada mba tsy hihatra tamin'ny ainy ohatr'izao mihitsy fa tsy nihaino ahy izy. Ka tsy te hanota teo anatrehan'Andriamanitra izy ko! Izany Andriamanitra izany aloha avelao any e! Mbola eto an-tany tsika izao. Dia diniho izao fiainana izao. Mora sa sarotra? Ianao rehefa vonona hamono tena, tsy maninona. Fa ny tsy fandehananao dia hiteraka fahafatesan'olona maro be sy fandravana eto amin'ity toerana ity. Mazava ny tenin'i dadabe. Sorona efatra no ilaina. Mbola vao telo izay no vita. Isaorako anao izany. Fa farany sisa ity iangaviako anao ity ry Najoro a. Raha mbola nataonao ho reninao koa aho. Ohatran'ny manana tsindrimandry ratsy ange aho e! Tsy ohatran'ireo telo teo aloha. Hum. Aza eritreretina izany e. Ataovy ambony ny moral fa tsy misy tsy vita ny vola. Ary ananantsika ny vola. Nefa mety hanjavona ao anatin'ny indray mipi-maso raha mandà ianao. Eny ary e. Efa nomanin-dRahely angaha ny entako? Efa nomaniny ao. Ary aza kivikivy e. Raha nety ange ny olona antitra toa anay na tovolahy, haiko mitady azy e. Fa tovovavy no ilaina. Tovovavy efatra dia vita ny fanekena. Iray sisa. Zay fa soava dia e, dia aza ela. Azafady mademoiselle, latsaka ny taratasinao. Oay, misaotra anao. Ary tsy henoko akory ny nalatsahany avy tato am-paosiko a! Fa ahoana ary izany nefa taratasy mitsofoka lalina tsara tao am-paosy? Kely fotsiny angamba no miseho. Ah, tandremo! Fiara iny tamin'iny. Andriamanitra o! Saika maty aho raha tsy nosintominao. Tsy hitako akory iny. Tsisy maty amin'ny andron'izany re e! Hay ve ianao mbola tao aorianako tao e? Eh, ary mangovitra be ianao. Ka taitra be ako. Mety angamba dia aleo mipetraka kely aloha. Aiza anefa? Iry ampita iry misy gargoty. Andao. Andao entiko hisotro ranom-boankazo mangatsiaka kely eny ianao raha tianao. Ndao ary e. Ary aleo tantanako mihitsy aloha fa tsy. Ah, ok re amin'izao fa tsy maninona. Misaotra betsaka fa afaka hetaheta. Ahoana? Efa tony tsara izany izao? Efa tony ka. Ary aleo aho handeha hody amin'izay angamba. Eny ary e. Tsisy fisaorana fa mandra-peo ny mademoiselle. Manova ny anarako. Ah, Manova. Ie. Sao dia mba ianao ary ilay hanova ny tantaram-piainako iray manontolo? Ie, aiza koa re a! Ianao ity koa be vazivazy e! Marina izany ko. Hum, izay fa veloma ianao e! Veloma ary Manova e! Ay! Ah, ah. Fa, fa naninona indray re ianao e? Ny tongotro tafatsoropaka tao anatin'ity lavaka kely ity dia... Oay! Tena niorsa ity. Ao, ao aloha esoriko moramora fa aza mihetsika mafy ianao. Marary kely aloha fa miafy kely a. Jereo anie ity izy fa mivoto vetivety teo e. Maty aho. Ah, tsy tafatsangana ve? Ah, ao, ao mitena amiko. Ary. Ary mitsangana moramora amin'izay. Ah. Zay. Tena tsy afa-mamindra ramose a. Zay izany vao tsy maintsy hangalana taxi ianao dia aterina mody ko. Za nefa tsy mitondra volako. Hum. Aty ne misy fa tsy maninona e. Zany ve? Taxi! Eo amin'io vavahady vy maitsomaitso eo aloha io mijanona chauffeur a! Ah, ty ary ny volanao fa misaotra tompoko. Ary aleo aloha hidina aho dia raisiko ianao hivoaka moramora manova. Ao, atolory ny tananao ary e. Dia mitehina amin'ny soroko dia sintomiko moramora amin'izay. Ao. Afaka? Mba potsiro kely anie io sonnette io azafady e. Zay fa misy olona tamy. Ie, Jeanne mpanampinay izao ny eo fa dada sy neny miasa daholo. Manova? Tafintohana dia nioritra ny kitrokeliko ry Jeanne. Ity lehilahy ity no nanampy ahy hisakana taxi sy nanatitra hody aty izao. Hay ve! Loza akia izany. Ah, andeha fa tantano izy hiditra any an-trano Mademoiselle Jeanne. Andao ary hiditra Manova a! Dia misaotra betsaka ramose tamin'ny nataonao rehetra. Tsisy fisaorana re izany e! Ah, Najoro aloha no anarako. Hay! Dia mirary anao ho sitrana haingana aho. Manofa. Ie, veloma Najoro a! Mandra-peo ny manofa. Manova no anarany izany? Hitako iny ny tranony. Miroso amin'ny dingana manaraka amin'izay izany izao ka. Maika hiala amin'ity zavatra ity koa ako. Miaiky an-dRalisimanitra aho fa tena mahay izy ka. Eh! Indrisy ry Neny. Lasa nandevozin'ny vola sy harena ohatran'ny rainao koa izany ny lohanao. Raha tsy oharana lasa mpanompo devoly fa nangataka harena dia nitakiany sorona. Hum. Raha afaka soamatsara amin'izao raharaha izao aho, tapahako ny ozona. Telo andro aho izay teto am-pandriana foana tamin'ilay tongotro nioritra. Tena henjana fa nandraiky nanavy mihitsy. Hay ve Jeanne e? Hanatitra ny lasopinao aho. Apetraho eo re dia misaotra a. Fa ny zavatra mahagaga ahy, intelo tao anatin'iny antsasak'adiny hariva iny fotsiny aho ve no niharan-javatra? Tena tsy mpanao an'izany aho ka. Indrindra ilay taratasy. Tena nilentika be tao anaty paosiko ange iny e! Maninona ary ny latsaka? Dia fifandrifian-javatra sa lahatra no nateo an'i Najoro fa ohatran'ny tsy afaka an-tsaiko ilay endriny. Sady izy aloha tovolahy tsara e! Mety manana ihany koa angamba fa tsikaritro toa vola be ny tany am-paosiny ilay izay nandeha taxi teo. Najoro. Mba avy aiza ary izy iny? Asa re! Mety tsy hihaona intsony koa izahay. Tsy nisy nifanome laharana finday rahateo. Dimy andro aho izay no teto Antananarivo. 15 hatramin'ny 20 andro nomen-dRalisy ahy handreseko lahatra an'ilay tovovavy iray hanambady ahy sy ho entina mody any Analarova. Miaraka amin'ny pouvoir moa izany fandresen-dahatra izany. Izay Ralisy ihany moa no mahalala ny tsiambaratelony e. Eh, zay. Efa hatramin'ny izay no tsy nihaonanay sy Manofa. Manomboka rahampitso izany dia tsy maintsy ataoko indray izay hifankahitana aminy. Mino aho fa efa sitrana izay ilay tongony. Iny tongony iny koa aloha tena tsy vokatry ny foko ny navoany iny e. Tafahoatra loatra ilay fomba ampiasain-dry Neny indraindray ary izay mihitsy ilay zavatra tsy tiako. Andeha hiasa aho Jeanne fa hidio ny vavahady ah! Ha! Iny manofa fa lasa andeha hiasa angamba. Izany no midika fa efa sitrana ilay tongony. Hum! Ary andraso arahako moramora avy ao aoriana. Fa maninona ary aho lasa mieritreritra an'ilay najoro foana? Ahotiko ny saiko fa he e! Ao ihany. Dia lasa manonofy zavatra hafahafa izany koa aho. Toerana sy lalana mbola tsy nalehako mihitsy. Manontany anao ange dadanao ry Manova e! Toa tsy henonao akory. Hay ve e! Azafady re ry dada, variana aho. Varimbariana tokoa ianao tato ato izay a! Asa angaha? Ie. Ka inona moa ilay nanontanian'i dada teo e? Miasa angaha ianao ary rahampitso asabotsy? Aa, tsy miasa izahay ka. Indraindray mantsy ianao toa mandeha ihany ny maraina. Ie, teo aloha teo. Nisy zavatra nenjehana maika tamin'ireny. Dia mobiliser-na daholo ny personnel tao am-piasana fa ahoana ry dada? Tsy izany fa tsy maintsy andeha hidina any Toamasina izaho sy reninao. Hiainga maraina rahampitso. Fa misy inona? Marary niditra hopitaly hodidiana hono tantine Nivo anabavin'i dadanareo e! Izany ve? Ie. Fa inona no nahazo azy? Hum, tsy voafaritra mazava fa hoe zavatra ao amin'ny kibony ao ilay izy dia tsy maintsy ho esorina e. Ndry, mampalahelo koa taty Nivo izany. Ee. Eny e, afaka mandeha nareo fa za eto ihany. Izay Jeanne moa izany e. Dia mba ataovy ilay bazary fataoko isaky ny sabotsy iny an! Apetrako aminao ny lisitra sy ny vola. Eny re ry Neny a! Ataoko izay fa aza manahy Neny. Misaotra. Fa nareo izany moa rahoviana no mety miverina? Arakaraka izay any ihany ka. Izany e? Raha miditra bloc izy rahampitso ka tsy misy fahasarotany dia alahady hariva ihany izay dia miverina. Tsy maintsy miantso anao eo ihany izay e! Eny ary e! Mba ataovy maheno vaovao mihitsy izay aloha amin'izay zava-mitranga any a! Aza matahotra fa ampitaina aminareo foana e! Andraso tsara fotsiny ny trano. Ndry, lasa dada sy neny. Dia tsika sy Jeanne irery izany sisa no lanin'ny trano be ato. Na za irery aza ve hatahotra e! Fa ty ianao koa ve dia mbola tsy mahasaraka ihany nefa efa vehivavy lehibe efa 24 taona ko! Ahoana moa no tsy hahasaraka fa mba resaka ny ahy iny ry Jeanne. Za mantsy mba gagako. Mbola aiza izany rehefa andeha hanambady? Hanambady? Hum. Fa ianao angaha tsy hanambady fa hanao masera ka! Nahoana moa no tsy handeha rehefa tonga ny anjara e? Izany mantsy ho'ako. Raha taraiky loatra mantsy lany zareo an, sady antitra vao hitaiza. Marina izany. Fa hono ary Jeanne? Hum. Jeanne angaha mahay dika nofy? Dika nofy? Eny oa! Nareo efa zokinjokiny tony mantsy tena mahafantatra. Fa nofy inona aloha izany e? Humm, nofiko nisesisesy indroa alina izay ry Jeanne a! Hoe ahoana? Tsy mahazatra ahy ilay izy sady nofy hafahafa. Fa hoe ahoana hoa e? Hoe izaho nizotra tamin'izany lalana sy tonga tamin'izany toerana mbola tsy nalehako izany. Za rery. Humm! Nangina be ilay izy dia natahotra aho. Sady be alaala matevina. Ee, ny eritreritro ao angamba ny efa mandehandeha be ka. Ô ry Jeanne, ka mbola tsy mpanofy ohatran'izany ange za e! Ka nofy ririnina izany re e! Nga tsika izao ririnina fa tsy lohataona be ka! Ny sakafo maraina hohanina fa mangatsiaka be ilay dite. Sa miandry tambatambazana sy fahanana toy ny taloha indray ka! Tamin'izaho mbola dimy taona ve? 20 taona Jeanne tamin'ireny. Hay mbola tsaroany foana! Nahoana moa no tsy tsaroako e? Kapohako indraindray fa mahasosotra ahy. Eh, tsy ao ery Jeanne e! Izao ianao izao efa ohatran'ny fianakaviana ato an-trano mihitsy ity. Efa tena ela nipetrahanao tato aminay. Efa tena zatra anareo e! Tato dia tato. Ho entiko manaraka anà Jeanne rehefa manambady aho. Ny ray aman-dreninao amin'izany efa hiahosa dia vao mainka mila ny fanampiako ry zareo, tsy azoko ilaozana. Izay aloha e! Hum. Andeha hanao bazary amin'izay ary Jeanne a! Hum. Aiza moa ilay lisitra sy vola teo? Iretsy ambony buffet iretsy no napetrakao. Ah, eny tokoa. Avia dio ary ny vavahady e! Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelominy Onomihaja Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Niaraka tamin'i Arliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa.